taorin'ny lalao dia nisy ny resadresaka ny fanaovana tamin'ireo mpanazatra sy mpilalao ho any zareo avy eo amin'ny LGK plus ary dia lesika ho azy ireo ny tsy fahaizana anapiditra baolina ka izay ny tena imasony izy ireo amin'ny herinandro ity zany izay mbola afaka anamboarina tsara izay resaka fampidiram-baolina izay hindeho raha antsika ary ny fanazavan'ny mpanazatra sy ny mpilalao. Tsisy bidy satria fananaovana any amin'ny 22 mars mampiditra foana iny zany isan'ny match fahatelo tsy maintsy joueur aloha tsy maintsy amena moral tsy maintsy atoro azy satria ny zava-dehibe zany a ny manazava sy ny mampita zay ny zava-dehibe zany tena marina nisy kajy misy nataony raha tao premier mi-temps satria raha remarque naroa tsy nandeha ambony zay tao premier mi-temps satria mila jirena ho aiza ny adversaire satria raha manaonao zay tena manaonao sahirana zay ijirenay aiza ny lalana namboarinay le deuxième mi-temps aty ny lalana fa amin'le kan Samson za sira fa ny adversaire anay zao tsy maintsy misy olo zany nafirina tsy maintsy manafina olona zany amin'ny match ohatran'io tsy maintsy ady l'entraîneur io zay mahatonga Samson technique zany saika tsy ampidiriko iny fa ny match retour vao manao say hoe semitra kely atsika dia tsy maintsy miditra izy fa samby manana stratégie samby tiazo vokatra. Le izy mantsy anatina grand match ohatry reny tsy maintsy ilaina confiance aloha voalohany dia maintsy zay angamba nahatonga mpilalao lasa tetitetra amin'ny nazdivaraviva tsy maintsy ezaka zay manaraka match retour anarinan'zy lesika nataony eto zay nga manevitena raha mina manokana mantsy iny ho an'ny entraîneur le stratégie momban'ny zany tirabourin zany iny boka samy manana ny ino moa zany ny talenta ho anazy re zany manao baolina dia raha ho anao manokana tsy maintsy reny exploiteko aloha voalohany dia any mahita anazy any Afrika du Sud mahita anazy match retour